Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny asabotsy 1 febroary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 2 febroary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana noho ny fisian'ilay faritra andro ratsy ao amin'ny ranomasimbe Indiana ka tombanana hananika ny 40 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora manomboka eo amin'ny tanjona bomba omby hatrany Mahanoro, izay hanomboka ny alahady 2 febroary 2025. Mahazo fampitandremana miloko maitso izany ireo morontsiraka voakasika. Etsy andanin'izany, noho ny fanatonan'ilay faritra andro ratsy ao amin'ny ranomasimbe Indiana, dia tombanana hitoetra ny alindroany any amorontsiraka avaratra-atsinanana sy afovoany-atsinanan'ny Nosy. Hahery ny ranomasina ary vinavinaina ho 3 hatramin'ny 5 metatra ny haavon'ny onja manomboka eo amin'ny tanjon'ny Bobaomby hatrany Mahanoro. Izay dia hanomboka ny alahady 2 febroary 2025. Mihatra araka izany ny fampitandremana miloko maitso ho an'ireo morontsiraka voakasika. Entanina koa ny rehetra manaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hisorona tandrivindrahona indrindra ny alina. Ho avy avaratra na avaratra-andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny any atsimon'i Sambava ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifindrahona vitsy ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana miandalana izany ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifindrahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray rehefa ao anaty orana. Haavon'ny onja 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanoram-baratra. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Handona tandrifindrahona mety harahi-kotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Hanorina tandrifindrahona mety harahi-kotroka indraindray. Avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra.